Voilà! Ino moa tsy nalaniana hanigna e? Sa misy lalahy ho avy akeo hihinagna azy io rehefa za mandry matsagna? Oa Etienne mbô tavy môramôra zalah farahinao aiza kô lalahy ake? Zah mbola tsy tia hinagna fô tsy hihinanako zy. Humm tsy de mazava aminahy loatra baka sao de misy raha magnanjany. Anako ny Etienne e! Afa malaza am tanagna tô anao Befarahy e! Igny e lehilahy Befarahy be igny atan'ologno zany ana fa afa tsisy agnaragna anao e! Afa nanjary agnaran-jabedka anah Befarahy. Zôva tokoa e! Za tsy miraharaha zany na tanjare Befarahy na Etienne Befaraha zany tsy konteko, fiainagna anah fiainagna anah fogna. Za tsy maintsy mamalavala anà ary manompoko ze aoka tsara zava aminà anà tsy mila mikoragna am lalahy ary tsy mila magname mbola tsara lalahy zany ary anà mande bazary koa tandremo takake mivangavanga raha am lalahy hein regny raha anjengenà fa zeo i ary na zany koa ry vehivahivy mande mitalitaly aminà isan'andro ry Zry raha ndeha agnamboatra na milalahy fô raha dia zry. Tandremo ry vadiko e! Azonao honogno zay? Oa chérie ô! Dikan'izany zany ohatry mahita akôho zany za mahita lehilahy ankoatra an'Ina? Zay ze voalazanà zay. Ho anao aminjay hanigninà fô sao misy lalahy handeha ake koa hihinagna azy io za mandry matsagna ake. Sady eto koa za mandigny anà mihinagna azy io. Ha! Hitanà fa tegna bogosy marigny Etienne. Za ze raiky lalahy miaigny am tanagna tô. Eh niany dok handoa helgna olo mbola tsy ti hihinagna ta force ana mbo ze magnano farahy be magnanjany eh ake tsisy lehilahy zany eh. Ya, izy koa magnanjany, zaho andro matsagna am varavaragna ake, anah tsy mahazo miboaka, zaho mifôha de anah vô miboaka, ary koa misy lalahy hiditra ake mikoragna aminah, Tsy maintsy handika zah regniky fogna. Ma, mafy eky lah raha hiaretigna aminah tô eh! Aô, ikehigny aby zany eh! Zay eh! Aiza moa kidoro réponse hely anah igny fa ndraiky matsara igny avelako eto ambaravaragna aketo zah hoandry hein! Ah tiako marigny vadiko io ary lalahy antanagna tô fa eh! Zegny fa iafy fô amloha tsy manjary atanjariho i! Aiza moa ankolagny filanjako rano igny Atako marigny zah aketo hay! Toa izy hein! Misy mandalondalo ake fioky ankatoko zare aketo misy tafiditra hopitaly fogna! Ndao ary ndesindesin-jare aminahy. Oana ô! Raha tana ino moa ankolagny be io ô! Ary ena te karaha nenigna ho andry matsagna nampahazo ankolagny be tsy hay raha atao azy. Oana hein! Ambarina moramora moa izy toa madame! Toa baka atako marigny zah aketo sao de misy olo mitsaka tampoko zah mbô tsy miraparapaky mandeha mizaha koboe fa Tô fô leky, tô ny atao hoe arme blanche. Ary le hazony tô tsy maintsy hôpital direct. Ary za tsy mijery. Hitanà namonoako piso na mahola beo igny, ny fioky ndraiky fogna afa taraiky. Kanefa malaza piso ô sarotry maty ndraiky fô za namiko piso nao igny. Aô, ataovy fô, afaragnanà indraiky higadra izy koa hamonoana ôlogno zy ana tokony fa lombolombo sahid be oeky donko eh. Zay madame, aza mitabataba amizay fô za io andry e, tandremo boboaka a! Ossy! Ary iny zavan'le kely magnaradalagna igny amintsika tô, tsy efa mizaha anazy eo igny? Oa, na zah tsy mizaha azy igny, izy koa ôlo tsy haiky, mbô aza magnano raha magnan'io ode na o! Humm! De asa aloha refiko lambahoany ty fa antony ako ingahy mandalo lalagna igny fô Masoana azy mandalo am am tragnontsika akato fô zahavana. Rô ela kely magnara-dalagny. Anako rô zany e. Ah, nankôry moa zay ry aman-dreny e? Ino moa raha zahavana farifary aminay atô rô? Raha mizaha vadiko rô. Raha marary moa le baba tô sa raha olo azon'ino zalah? Sa tô i olo volagnin'olo hoe olo be faraha am tanagna tô eto? Dignina le kely koboe aminahy tô rô. Anah kara tsy mivôlagna rô. Ehe, tsy zany zy le baba fô. Na vadinako tsy haiko isaorana eh! Fa zahi mitazatazagna mangagna ambony tafotragnonare regny. Aa! Eh izy koa manga ndraiky baka tsy nahoako koa vadiky, tension ingahy a! Tohizo lalagna anazy eo i ndao. Eh loso marigny ramose eky igny eh, nefa zay kesika mandeha bazary mampiaraka hely ndraiky tô za raiky fôky mandeha, sa ino ko raha vidiko tô na eh ambilay za hividy lako fôgna eh, malakilaky masaka, misy anjerako lamban'olo re hagny. Ah! Mademoiselle Cathy! Oa! Tsy fomba fivolagnana Léopold, zay hitanà tsy mademoiselle fa madame, tana za fa manambady. Manambady? Huh! Vadinao ary efa tsy kely io sy nandeha nagnano miaramila ke manambady mankôry koa anao? Izy kony na nandeha nagnano miaramila zany fa zah mbola vadiny fogna e ary zah tô tsy handatsaka azy sao de hikalokalefaka zah akeo na. Ah, zao izy madame Katy e, anao aza magnantegna vadinao igny eky fa tsy maintsy hanambady izy akagny, hatanino na magnanio, avy akeo ambarako anao tsara be izy miboaka avy agny anie efa olo mafy e, fa tsy karaha izy taloha io, haiko tsara be hoe mahita tovovavy amy ville agny eh, tavela eh, fa anao atô io afa zay ody magneva anao eto. Ary ambarako ana tsara be o Katy, anao ambanivohitro be magnanio io, ana tsy tiany eky, afoizo menomenonao. Izy ko hikoragna zany fô raha nagnantsovana zah ta bazary teto, tohizo dianao e mandiana fa zah tsy tia hikoragna raha magnanjany. Sady zah io mbola hagnenjiky zesin'olo marobe antragnonay akagny tsy handany fotoagna aminah. Ia, eritrereto fogna e, fa raha lehilahy hatreto tegna manam-pitiavagna anao e, tanimbary antsika eto misy. Koa raha hohaninà afo aminakahy anagnako. Lalahy mirediredy tovolahy hely zay amin'ny tsy hitany za fa geda be eo aminazy. Azafady edy madame Katy o, anona ho ampiako tonga tegna anato fa tegna hitako mavesatra marigny izy tô ndry aminah. Ah misaotra lehibe re tegna misaotra fa izy tô tegna mavesatra marigny. Ah za tsy kimontany. Ah. Nosy meza marigny mo ramose na igny tamin'ny andro raiky zay baka izy maraindraigny be za ndraiky boka homby igny izy hitako tagnana taminakahy fa izy eh raha ho aiza mo izy igny. Ah izy igny nandeha nagnano formation ny miaramila agny edy koa e. Hum quoi? Maramila eky? Ha! Anao eh! Mampalahelo za maregny zegny eh! Tegna marigny koa zegny eh! Zegny tsy raha tagno araiky na vôlagna roa zay akagny! Tsy maintsy tagno roa mandamby zegny! Ana zipo anaka ty eh! Raiky aminazeo io todia aminakahy! Oa le biry! Nankôry zegny? Ehe misy raha mahagaga zah baka! Lalahy amizay kone tsy mahay mikoragna am vaiavy koa tsy hanjegny ary kamo raha nagnankôry loatra! Zino zegny? Zegny kony efa voavaly ho azy e! Anah vaiavy, za lehilahy, ary isika ze samy celibat satria anah ningambady. Ino ma problème amizegny antsika tsy hiaraka? Tsy maintsy tafanjegny baka za satria anah tiako. Ary tsy fomba fivolagnagna e, zay tô tsy nisaraka mivadika, ny rivadika igny ambara kô na tsy lera nisarahanay na de nandray nagnano miaramila zany, toko be nameno zah zay, zah tsy mahasaky hivadika aminazy koa. Ya, zipa ka tsy manjary magnano raha forcé zegny e. Fa izy tô ndraiky ka ty ho tsy maintsy ambarako anah isan'andro vaky fô raha zegny fa satria tsy hifafa izy agnaty fonakahy ato. Fa za zeto malôha mbola andeha hagnatrika anah aminareo agny. Ateriko jusque an-tragnonareo agny anah niany avy eo zah mody. Fa eritrereto fô ndraiky edy e! Fonakahy tanà tegna fa mangitakitaka mitsy mahita anah io e. Karaha hilatsaka tô niany vao tsy teliko ndraiky agnatinatiny amboko izy tô niany. Ah, tegna ity mihitsy vadin'i Francis io. Ary henoko izy nandeha Diego. Asa ia loatra olo miaraka aminazy ty? Ah, olo miaraka amity abany raha tsy madigny anay zany misy. Misy maintsy agnatognako eo androany. Salama ana madame Katy. Salama e. Ah, akory aho Monsieur Galbert. Taevako aminay zany ngiahy ty gn'agnarako. Wa Galbert a! Asa koa olo tanagna raiky e! Ary anareo ologno malaza misy vola am tanagna tô tsy maintsy hainy bandy fô baka. Ah, hitanao nga rainy ty, anao mialà teo mialà teo anao maloha fa aleo zay roa hikoragna saraiky vetivety. Oa! Hikoragna momba ino moa anao? Tokony efa manambady sao de hagnano koragna hafahafa akeo e! Vadinà manko efa tsy ela sy teo. Ke vadiko tsy eky ela sy teo zany moa hagnino anà? Tokony efa hainà manko ny tohian'izany, io bandy miresaka aminà eo anie tsy raha misy dikany io. Oh Galbert a! Aza be ry magnano zegny loatra, eh moa za tsisy dikany, aza mifagnambanimbany loatra ndraiky isika de, na nareo misy vola zegny fa za mbo misy valeur anakahy manokana. Maha mety ompagna anahy le bira mety vakinare, samby ratsy aby raha ty tanare fa za tô handeha mety vaky. Hay moa anao ty koa moa zany mba mitrakapoka aminazy io avao koa, ah de avelako eo anao ka andeha koa iaho ry zany ny fandehany. Naratin'i Galbert koa mission nakahy, anefa za mbola nakaty igny. Efa tsy haiko hagnano lapatagila agnaty tragnonazy tagny za. Losogny izy io e. Igny tsara vao tambitamby koa tsy maray koa. Io foadin'i Galbert koa hira tany ngiahy oe. Tegna marigny. Oa Etienne, za tô moa isaka andeha hangala rano harahinà fô, ataoko ny tafiagnan'ny vaiavy e, tany fiseham-baiavy tô tsy araharahan'ny lehilahy. Ooh mazava eh! Tsy raha haiko raha amin'ny lalagna regny Tojiana, tsy maintsy arahiko eh! Ziro mbô ataovinao môramôra fa rahinà io e, eh moa olo ndeha hangala rano harahigny fôgna? Tsy haiko hoe atana ino kakazo aminà io, anatôkony e, afa tsara ny ala aminà kolagny rangony moaligny. Hein! Tôko eke mbola tsy hainà. Ampiako ologno magnaragnaramaso anah akeo. Ary za ko atôtô za lavidavitry tany fangalana rirano za mitazagna fô za tsy mandeha aroa koa atahoranao edy fa tsy maintsy hitako ndraiky tany misy anao. Za tô mô ol ino loatra tsy arahan'olo maso ô, agnaramaso fogna fandeha-poana olo ary anah i hifoaky higadra. Raha tsy azoko baka zao, tsy hain-jare na manambady mbola zazahavan-jare fogna. Amarôzagn'olo manambady aty na mbola zahavan'olo na izy mbola zingen'olo ny tany tsy magnano fogna. Tiako hazava aminà na manankory raha koragninà na manankory anà tsy maintsy araky fogna satria anà avadiky. Humm manakory eky antsika tô niany tô jomby maro aby reto. Humm antsika angala sisiny eroa ihany. Te aky miala andalana eky efa nahafoa tegna marimarigna izy reo ndre o. Azafady aminareo e! Misy omby voteraka ato, masiaka omby toy ato. Ya mazava zay ramose zay anie sady tsy mangala sisiny e. Poa! Izy toy ato mon le zalahy be farahy be Ah salama madama ô! Ely kely he! Za aloha iarabaigny aloha zay vao miarahaba madame-nakà. Ary raha mety tsy mila arabaigny laha te izy fa za fogna. Ary anà bôka samy zaza hazo rô. Oss! Ah ya ya ah azafady ramose eh! Fa mbola tsara malôha anao? Ya mbola tsara za. Tohizo lalagna aminjay rô. Ombinà regny aseho. Oss! Anà karaha mbola mitodika afara avao rô. Eh! Anà mora ty zaha avy afaran'ny madame-nahy rô. Ôhô! Tsy zany ndraiky. Moromorà anà ingaha na na milanja basy borognonao igny tsy atahorako ingaha. Zany! Ya! Eh za ndraiky ramose tsy malo aminah fa tany andalovan'ny basim-borogno tô zay! Hehe! Mararirary eh! Oisy! Nanankory le kely? Ino tsara raha volaninao? Ampody any ndraiky? He! Eh eh! Tsisy fa za tô tsisy raha ilako madame-na igny ramose eh! Agny mbola misy mitovitovy vavinazy mihitsy magneha vazaha fa tsy madame-nao igny. Ziko ne rehefa samy hantitry fogna tegna mahay mifankatia io e, fa za mbola jeune, aleoko mitady jeune mitovy za koa. Ia ingahy, loso ana mandeha e, aza mitoditodika atao aky. Oa Etienne, ana tokony efa tsy megnamengnitra mifamaly vava amin'ologno hoe afa mafimegnamengnitra za Etienne raha tanà io mboen tsy magnaja igny fa mahely fahagnanay ma Zagnahary e raha vadiagna to e. Ary iny koa ingahy nankalefaka za teo hein! Tsy maintsy laniky taminazy aho kolagny to. Za tsy raha mahavozo basibasily anazy igny, tomoeny ndraiky vivi fa matin'igny fa tsy Etienne. Haiko aminah koa ataovy hela famonoana zerikana i Ambovo ro. Zah lany mialoha eto am Votomanga eto mandigny anah. Zah niany baka tsy maintsy hela satria zah mbala nasanasa reto lambahoany reto. Ya, na zany baka ndraiky fa ataovy malakilaky. Sady tokony ana lehilahy baka mandeha rô mameno izy zerikany. Hitanah baka fa hiavy rô marobe io fa eto fa zah mitazatazagna anah ô sady hitako aketo raha tanao rô. Humm ary midôha e basy zah handeha. Ha! Karakôry ma tiana e! Eh mivadina mamarahy be igny e! Izy rô nandigny zah rô zah ve nandeha nangala rano tatô sady manasanasa aretiko. Anahiko kone, karaha zaza madiniky regny e! Misy hafa kony ingahy mizoha anao e! Anahiko kamo raha olo manakorana io ao. Oaha anao edy e za mitantagna ary enah zay tsy mahay mikoragna koa tsy mitantagna hitanah avadiko mamarahy be na mbola mitantagna zah fô. Ii tsy magnino satria boka anane kone en forme tsara anandreo e! Karaha gitaran'ny wawa foana ndry en forme tsara mipetrapetraka vatagnanao ehe love eh. Hum zah rô za tamagnan'io e anano ele maty enao e aô ary ze kany fa tsy ary ialany koboe fa zay ko avy am hegnina na maty e aô. Oa Tina, zah tsy mavozo zagny zah, rangorangotiky akagny izy ko andeha aminakahy tô, avake koa izy kony tsisy homba e, sady vitany zagny afa fotsy loha koa izy. Ana ialahy ingahy fa ana amin'ny ko tegna hitako voana amin'ingahy hoe mendrika aminah ialahy ozy alena manambady za sendra sintrako. Wa zalahy ha! Ingahy rô tegna masaiky e! Vaiavy aby ampalondrano rô mbola mandeha rô ingahy e! Tsy vitan'izay koa tontologno madamo anah mahazo ana ny hein! Tsy mahay za tsara be na milenta ena koa rô tsikoky ingahy maty ana ny ha! Taonina ingahy! Oue! Wa mama! Wa Maty Etienne za e! nivonona zanak'olo! Maty etsika! Maty tsy ndraiky tory eky zanakan'olo e! Anakory eky hitantsika ologno iny bafty be kenaty ana io tena masaiky raha ma ambory za hitanay fa na zalahy ngiako e ambla hoe ba tena problème anay. Ambla keo izy maty aty aleo tsika andeha ndesiko baka zerikanina anah reto agny ndatsika madamo alifahagna anazy fo baka mahatonga raha natany nagnanio tsy hainy olo manambadika aketo tolotolominy aketo. Oy oy mama vakiko loha zagny e tsy ndraiky ho azy zalahy lio aby reto angalako domas tsara ety endriny tegna marigny aza tantaraina aminakahy koa bebe farahanazy tsy maintsy toriko koa ingahy igny ha lio vava jiaby lio fa afaka raha nagnino zalahy ma mandeha l'hôpital tegna tsisy hevitra e. Ah, karakory moa mandresy? Ah, manahoana anao? Ah, niany baka fotoagna namezan'ny zokilahy igny hagnantsoavany antsika zegny agnontany an'le mission-tsika ke zany naviako aminah io e. Ary mbô hitanah baka zah tsisy téléphone fô aminah ody izy magnantso de zany aminjay naviako atô. Ah, tena marina zany tinao a! Kely sisa dia amin'ny telo zao. Za manontany anao tinao, anao mbola heno hadalagna nataon-dragnahy zany? Moi zah rô tsary naharegny eh ary tsary nahita koa satria baka na fokonologno jiaby ake tokony mihaiky aminazy igny eh satria hoy izy tsary ndraiky hitahitan'ologno mikoragna amin'ny lalahy ary izy mahay mitady vôla marigny amy resaka fanjeragna tany. Za aketo tegna tsy maheno raha hadalagna anazy eh tegna mandeha mahitsy lalan-dragnahy io. Ary tsy avoniko anah mandresy zay hitanao ndraiky sasakaligny mbô mitsakatsaka mandeha ambony tragnon'i Ragnaka ao mitandregny sao de misy feon'ny manafilahy fô ka mikoragna aminazy ehe feon'ny lamasiny fô katrakatrakatraka zany fô raha regny eh. Ary tsy hasitrika ko anao Tonô a! Za mitsy maniraka bandy hanadala an'i Ragnahy andro aligna jiaby igny. Haa mandresy e! Karakôry koa ma filingin'i laolo ty? Antsika anie ologno nirahigny magnaramaso azy e, nefa ndraiky anah zalahy magniraka bandy ndraiky mandeha mikodagna izy eka. Za misapa fanahy anazy anie Tonô e, tsy hoe ino. Ah, de nagnakory amizay? Voatoraka fa mafy zalahy reo e, nivoaka avy ao na za tafomehy aby. Ary magneno rô téléphone nahy mandresy e. Ha, aleo tonga de raisiko e. Zay, ataovy main libre e, mizay mbô regnintsika roa lahy. Hiasa mena tsika selahy a. Ahoana zokibe e? Oui, allô, mandresy ma io? Ya, mandresy tonô ty a. Mbola tsara zalahy e. Ah, mbola tsara zokibe e. Ah, mbola tsara zoky e, akory anah Diego ze? Ah, zaho aty tsaratsara fogna e. Ke manakory koa nareo jiaby agny? Ehe, ato milamigny fogna e. Akory koa anah zokibe, tsy mamparary? Ah, somary mamparary fa tsy maintsy iaretigna fogna e. Satria moa antegna te ho tafita amin'ity tanjogno ty. Eh eh, courage fa zoky be fa anjaranay ndraiky mandamigny raha an-tanagna ka. Ya, de manakory moa vadiko ao e? Tsara taminazy tegna nareo? Isan-dera zay mitsidika azy agnaty tragno ao fô. Tsy maditra izao. Ah, ditra zany tegna tsy atany zoky eh! Ary tegna malaza mahay manjaitry marigny izy am tanagna toy ato. Ya, de efa nareo matokisako aminany igny tegna magniraka anareo hikarakara fô efa tsisy havako eky zany tokony hagnaramaso azy Izy koa tsy anareo rahalahiko e! Matokisa anao zokibe fa aza matahotra an'io fa arahanay maso hatramin'ny farany izy. Ary karakôry moa anà zokibe raha mbola ho ela moa anà mijanogno am place io agny sa? Aa taogna araiky sy telo volagna tavela e! Zay avy za vao havy agny. Zany zokibe e! Aza ela loatra e fa ngôma ragnato. Nefa zoky zay tanà ao tegna mbô fa tiakatra ville agny hanokatra epicerie hely fô kajo zalahy dôko ambanivohitra tô eh. Aza atao karaha zegny zalah fô mba andrasanareo fogna lera fahatongavako fô manjary lasa latsa-tokagna loatra zalah ragnonareo eh! Zay! Eh eh tsy magnino zany eh hiambesako tagno araiky sy telo vôlagna zany. Ankoatran'izay zokibe, tsisy vaovao ndraiky aminareo Diego any? Ankoatran'izay zokibe e, tsisy vaovao ndraiky Diego any? Aa tsy dia misy loatra zalahy zandrilahy e! Bon zay zany fô crédit ato tegna fa magnan'ny tany e! Ok. Eny ary zokibe e! Salama président ô. Ah salama tovolahy. Ary aiza moa olo olo? Eh na za ko re mbô gaga e, jusque zay zare mbola tsy tonga. Ha, merogno. Ologno dôko ingiahy e, tegna marigny. Otera fagnarahagna ze efa firy, afa valy sasany ze, raha aiza loatra? Zare amin'io olo torigny, zare ko magnalera gasy ze, raha nagnaiza, aiza? Ehe, anah aza miasa loha amizany fa regny tsy maintsy aveke. Fa nanakory malôha fahasalamagnanao ampasoma be amlôhanah io? Hum, raprezy, zaha baka ze, kôla, ny plan dokotera lonaka ze, zaha ampasoma be. En plus izany koa hafaka nify telo ambony tsisy tavela. Raha natanana akory loatra moa na io rô tegna nafiko raha nahazo anah io e! Aiza zalahy tsy fetany anah vaky lôha mbola afaka nify telo koa nandre hitako. Ingahy kakony e, tsara miala ankolagna e, igny fogna zongzogno jiaby reo, karaha olo mpangala rano isan'andro ko ingahy hoe ankolagna mandeha gauche droite mandeha aty i zahavaka ze vaky loha tsisy nify tsy rariny e, tegna marigny raprezy. Ary le olagna, izy ngengegny amin'ny anarana hoe hoe io Befarahy o Befarahy e, tegna ndry tsy ny marigny boka raha e, ngengegny ngiahy o. Ao, moramora aminjay anao e, fa zare havy igny, oa zalah, ara-tany ngiahy ito ko moa kobay aminazy io, hein. Efa io, io le kobay namihon-zahy aminazy, tsy nialany. Ao, moramora amizay anao. Ody ny ato président. Ah, mandroso ramose, mandroso anareo. Zay. Mandroso antsika madamo e! Mila mifampitantagna antsika roa tantagnana anah sao de tanjare mbola tsy fivadiany fa tsika roa i. Keko boe be tô mô tsy ambela antany ake mora hindesigny fô. Ehe, tô tsy maintsy mizô zaha satria tô fitaovagna hierovantsika haignitsika tô. Salama président. Ah salama ramose. Ehe, mampandeha président ndeha hamonjy antso e satria nisy fiantsovagna natana zay fivadiany. Aya, tsara fahatongavagna mihitsy anare io. Fagnontaniagna voalohany apetrako aminà ramose. Mba hainà moa tovolahy vaky loha be o amintsika io? Hum, za tegna tsy mahay io, io tegna tsary hitako mitsy ologno io. Mba vandy anah ingahy rô, zah kôla moa vela tsy hainah, i pasimay, zah ingahy nibonina tagny tam tam rano tagny rô, ha, sare dalana io an. Ah, anah moa zigny, ana tamiziko rô tsy bagna be nagnan'io e, ary anah io koa ambarako raha naty. Oa président, mbola kilifaniko za zay, atany bagna koa, ah haiko anah moramora anah o, ato tsika mifagnazava am bureau ato. Eh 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 hein, am bureau ny anare io eh, are zany karaha mitabataba ndraiky, atsika io ndeha andamin-draha, fa raha ny ahy koa hiady magnan'io kony tsy raha hilamigna akeo eh. Ao, fagnontaniagna faharoa Monsieur Etienne, ino moa antony nampiboahana tovolahy io avy amin'ino? Anah zalahy tsy mbô mandinika ianao, anao la fare aman-dreny be magnan'io hiady am tovolahy hely magnan'io, ino antony? Ambara za ze io. Hia, tegna marigny zany président, izy tovolahy fa tsy mahay magnaja tegna, vadiky mandeha malaka rano tolotologniny arô ny vavarano arô, za koa tsy te tegna noholagna la ty vadiky. Ha! Fomba lehilahy nge Marco nama zegny vaiavy e! Eky za zeky ndeha holagn'ologno, zao ka Marco na, ataovy lakile vadinao ko sy zingen'ologno afa antragnonare kagny, point. Aroa za tovolahy, tsy hainà mao vaiavy manambady nefa mbola totoro amina magnanjany. Raprezy, heky izy manambady fa izy ny tiako ary fomba lalahy manjegny vaiavy. Ary mitodika aminà za madamo, anà mandraiky fampikoragna amingiahy io. Sa mbola vosambanareo nikoragna? May, mbola vosambako nahita azy eh, za tsy mpikoragna amin'izy ary izy tamizany ko nifanivolanike de ramoseko rô eo za mbola nitolotolominy fogna za avy teboka igny vingitry ramoseky izagny aminjay namangoniky boe ho azy. Zay izy président oe, izy nikolagniny madamiko zany, tsy vitany izy manjegny vadin'olo mbola tolotolominy koa, ah tsy dinika eh raha vadinah tazany manankory, ary volagno amy tovolahy namanah le kely. Na mizahazaha madame hafa nga afa tsy tiako ady indrindra ka ke magnantsognantso azy hein tsy tiako ady eh hitanà koboe tô tô tsy miala za ary tsy maintsy misy taketra azony tô ary tsoriko aminareo tovolahy vahizo madame nakako fa miboaka hein za tsy maintsy magnodidigny azy refa tsy hitanareo Zahako fa miboaka hitanareo maso voafiky koboay e ary tsy maintsy antoroagna nahafaka nify. Hein! Ary hitanà ramose hoe koboinà io aza tambony latabatra fa mbola ambany ake fôzy. Ah zany moa zy io toboka président koboay fa mihôhoko zareo i sady ankolagny fangalagnako rano koa. Oa président ke hanakory photo ze ô iala megny nify hafaky ke tsisy tokony tohiny eky. Hitanà ny naha tovolahy e! Botry milay sara zany. Nangino? Jaly hilaina zany. Hena tsara nge olo manambady mbola korotoina fô zigena. Ya rapreze andeha zah toko fa zagny de tazah to ke zah ze rapreze tagny elah megny am raha atao eh na 500 soa zay misy to eh zalah eh. Iainga to 500 e, ndamjena mandeha. Ok président, mandalo zahay e. Ya, fa raiky eo aminareo fogna, amaiza mifandamigna e, aza miady eky. Ya président, aza manjegny vadin'olo koa izy. Heverina vita tapaka izy. Eh tafakona, tsy maintsy atsika, tsy maintsy mifanojo fa tsika minagnaraka io. Tany boribory tô. Hey! Osa, ary anay mandeha aiza ny faly igny tô le bureau? I zahay baka mbô fa hainà baka Francis ny tseke de tseke andeha am vadiny igny zahy tegna mbô mikorokoragna ka fa tsa fomba hanjary lapatagila hely aminazy aka niany tô. Hehehe, vadin'ologno igny lekely, ka ty vadin'ologno igny mpitratsara na vadin'ny tsy aketo zany, hainà ma raha marikidrikitra akeo? Efa firy ologno voapopoky ny lalaha befaraha be rô igny? Noho ny ino? Mangodagna vadiny. Ke sao de enao andeha angodagna vadin'olo hafa zany koa, azon-draha akagny. Za lekely tsy mahatsabo edy e, isaka volagniko zay zany. Hein! Mpitratsara anao ingahy. Amao raha zao tovovavy amintsika aketo tsy manambady, magnino tsy mandeha akagny anao? Fa raha fa misy tompony zany godaninao andro haligny jiaby io. Anareko zoky be tegna tsy haiko anaovagna anareo e! Fa hitanareko ny katy io tegna olo misy vôla e! Rangona anjahirana igny be vôla izy ka! Ary za ko baka tamagna ka lapatagila ka za vola tegna tsy hiboaboaka za araiky be izy ko Francis igny tsy ho avy etoa eky igny satria tsy maintsy mitady vaiavy tsaratsara nifo izy akagny à gauche droite ko ny katy mamelogno za akao e ary tsy maintsy bôtra baka za amizay zoko be ambilafo za idoko akao e avy amizay baka mbô le tafotafo tsy laninay ho akagny atoboky aminao ato de agnamboarana tafotafotsika tô fa commence hijoro izy tô e voantsika tôly izy tô. Ora, desy baka za, anany fitry vadiko rô, maty ana niany he. Tsy za zany, tsy za zany, ah tsy za zany, tsy za lasiteo zany a. Ehe, analy kily, maty foana niany, za tsy mahay zany. Oy! Maty za zalahy e! Ah! Ô le biry e! Ah le biry! Isokafina malaky tragno tiky misy magnenjika ao! Oh, sokafinareo varavarana zany le biry tsy Albert zany! Ha! Ino moa dirako amizegny? Ino moa zegny ah? Ô le biry e! Mba sokafo tragno ty ambany raha fa tegna maty zaho misy magnenjika ambadika ao! Oh, sokafinareo raha zany le biry e! Ah! Tsy haiko mampy tonga de za Rebecca agny e! Aleo midira malakilaky! Ino moa izy tô ah? Ao, afidio malaky amizay tragno io fa misy raha tsy manjary amignao. Ao, gadrao varavarana io lehibe e, sao ho raharahantsika raha toy ny any. Aa, gadrako mafimafy basy izy tô. Misy ino moa tagny rapolomay manamafy be tagny rô? Tegna i Rabefaragno magnindry anay miboaka faro ao fa tsy haiko raha tany ao fa tegna hafa ny antsoko izy niboaka lahatagny. Tsy haiko bôko mahatonga anao ambory amizany. Anao mangodagna vadiny ke, dikazany tokony matanty enao. Ah, tsy izany manko izy io fa tsy vadin'i Rabefarana iny nasoko tamin'io fotoagna io fa i Raissa e, olo tsy manambady igny. Raissa iza? Raissa moa zoko tsy hena. Raissa iza? Android e! Ah, ze mahegny. Aia! Ana moa nanjengy izy igny? Ah, hainao manko antegna tsy manambady io de tsy maintsy mifampagnantognantogno. Oary mitragno toy ato. Sokafinareo tsara varavaragna ato fa sao de titehiko famaky varavaragnareo toy. Azao moa zegny a! Etienne ty Rabefarahy ingahy, lefa akato ingahy nangodagna vadiko io. Aha! Tsy atao zegny zokibe e! Antany hafa agny. Ary sokoafy ingahy varavaragna ny re zavako azy. Mila ino ma ingahy zany? Are zalahy za miboaka akagny fa ze zany koa tavy vao misokatra varavaragny fa efa mamiko boay edy e! Ao are maratra foagna akao. Zany! Zany! Izy minanagna moramora zany! Hay! Stop malaky fa tiako famaky toa i. O zany ndraiky edy hôlo zegny niany mako hitanà moa tanà mankôry edy. Fio koboe ingahy aminahy tô fa misy koboe aminjay izy tsy fitrifitry vadiko eky igny. Hainao rainy, tsy vadinao mihitsy ny fioko teo fa i Raissa. Ha! Zany feonazy! Za tsy mahay zany ingaha! Anah mila miboaka vao haiky! Mila aminah koboe tô niany zay vao afaka fônahy zany. Raha izany manko ny hevitra anao dia ao lasteo anao zany fa raha kobay zany da tsy avy aminay aty zany. Hein! Zay ndeha hody sa angala famaky. Tsy maintsy titehiko fogna varavaragnanare toy ary ahopako are telo lahy agnaty tragno akato. Ooh hein! Môramôra na le baba a! Tsy ataotao lava raha magnanjegny, ataovy aloha hagnano azy akagny fogna. Hehehe! Maresaka anie avenir gnany Rabefara zany e! Zao anaovantsika izy, efa reniko izy nandeha nagnatsimo agny, antsika telolahy hiboaka antany aky. Tsy maintsy hitantsika tsindry izy avy avy eroa. Eo amin'izay tsika mahita raha atantsika izy. Zay daoko anaovantsika azy. Ary andana manko nareo roy mandeha mivoaka voalohany agny sady mba mipisapisa ambadiky manga ao avao izy. Aha, zay ndraiky boka tsy dirako. Aleo anao mandeha manokatra varavaragna eo akagny. Asa be niany sokafiko varavaragna igny, vaniko be amle mibatan'orogno-nakà aketo, lasa vaky baka io. Lasa zay tsy manan-tsigny vao raha marary magnan'io. Tsy possible zegny, lasa anao e. Aleo sokafo varavaragna io. Aleo nokafako azy raha zany e. Zay. Ao, samy mivoaka antsika telo lahy de mipetrapetraka amin'ireny. He nare efa nanokatra varavaragna igny niboaka reo igny. Oa! Kaiky moa na igny mbola ty fogna. Mipitraha tsara re telo. Azovy aminare telo lahy le nirindriky teo igny. Satria vadiko igny tiako. Matoa za mitarimy azy, mamelogno azy, nihinahy ingahy fa tsy ninare. Ia, vadinao baka ninao fa tsy ninay. Ke tsy azoko amizay le dikan'le dia haligny be teo ndraiky kobohika daboe am tananao io. Magnontany are telo lahy za. Azovy le nirindrika avy tagny regny fa mbola tsy nivalianare za. Iay telo lahy nirindrinao igny fa tsy olo araiky tsy olo araiky zany. Koa fa tsy hivôlagna reo takatra za magnisa fôlo avy aminare koboe to. Araiky. Tsy hivôlagna. Aroa. Telo. Efatra. Oh re baba, anaro an-damody loha e! Maraindraigna nampody etoa fa hivadiky raha baka izy tony any. Dimy. Enigny. Hitanao ray aman-dreny, antsika toa tsisy zaza, izay tsy ampianarina manisaka, fa anà maraindraigny kiakandra, mifankahita sôra tsika avy eo aminjany koa anà mipody. Mazava zay sao mampanahiragna raharaha ty am farany. Fito. Valo. Humm ho rasy raha tany abany raha ty aelako lasy teo eto fa tsy manjary raha ty zany. Ho aiza moa anà ramose? Anà aza miala ke. Sa anà miako voalohany? Ah mba calme sy mahabany fa tsy iay telo anie nagnano raha teo fa tsy ao izy raika avao. Sivy. Eh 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 aza beky magnonomogno fôlo anà. Alors ka nanomogno fôlo, pili torche aloha zay ho akato. Alaivo vonogno aloha sôrany avy tagny de eh zany fa azao nirina avy tagny avy tagny taminareo avy tagny. Oa Etienne! Etienne! Oa Etienne! Afa ino koa? Akakony misy lehilahy magnaokogno varavaragna antsika tsy haiky e! Aminjeo e! Ia zey! Afa misy hafa koa? Matiko fô izy niany. Ambelako rô aretelo lahy, marandray izy mipody ake. Alô tsika, maty fô izy niany. Azo mandeha aminjay ny anah ramose to hagny fa lambanah to fa nazo koa maregny za mandretry azy. Ia, izy iny ndraiky anie tsy hoe ndeha hagnadriky lamba loatra fa tegna diako tatô io e, fa mbô tiako hikorokoragna aminà, zegny tegna diako tatô io fa za hay moa za hany mbola sept heures efa hody, tsy possible baka zegny. Eh za tegna miangavy anah ndana mandeha môto fa avy aminjay anie tany fiarahamonigny hoe lalah nah kô nah hita anaty fiarahamonigny aketo fa tsy de mazavazava loatra ary maro kô olo malegnilegny zah farifary aketo ke tsy vô maika isaoranjareo hoe nah mandeha kevy igny karaha tsinjare zah mivadiky. Ehe, tegna tsy haiko ny madama raha tokony hatahorana aho e. Zaho olo tsy manambady, ary vadinà tsy eke koa. Za tokony mbô nangala honogno tantany tao nitoditodiky, tsisy olo nahita zaza nitsofotro tato, koa tsy enao edy. Ke le tanjogno tiana hatany e tsy haiko e, handro amin'ny fahaligna namagna midodoko ake. Le tegna mahagaga za baka tsy haiko tanjognonao aminah amin'ny andro aligny jiaby to heke aminah na ndà mandeha akagny e. Oa ka ty ô! Tsy efa nambarako anà moa ny tanjonaka aminà? Anako ka mitovy olo tsy manambady anà io e! Mitovy io tsy kazeo i! Tsy kamy ambarako anà zegny! Tsy haiko raha mbola mampandinika anà magnany tateky amizay ka na ho lany zara faragna anà i! Tegna marigny kony e! Anà ndao e fa za toa fa manambady ary tsy tiako hely aby zay sy vadiko hisarika noho ny avy aminà fa na amin'ny olo tsinotsinoko. Ehe, izy ndraiky baka sarotro be tegna ho rivagna am raha magnantô e! Fa tegna tsy azoko aminà kony ka ty oe! Za toa moa tegna ologno ratsy am tanàgna tô eto sa nankory loatra? Ao ndraiky anah mbola minenagna vadinao posenao akagny. Dinihonah fô lavitra tany misy zare tsy ambanivolo koa zare igny fa am ville. Georges le bira e! Niany to agny fotoagna tokony haviany vadiky. So de izy havy avy agny takany ekeo ana manjary mampiady zahay ke za miangavy amina ana mandiana azafady e! Ody ato ragna ô! Ody e! Coucou mafimafy tonao fa tsy haino zany a! Ambesa anaovako azy tsara be. Ody e! Ody ragna ô! Hitanà zany le bir fa nisy olo havy edy zany, anà tegna mandiana fa izany rahalahiny ramose ke. Oa! Ino ma tokony hampiboaka za amizegny ka ty? Atsika ndre moa misy raha da ino edy atsika zegny? Anah manjaitry, za matotry misezy. Ampidiro ake fô zare. Varavaragna misokatra be ke ino raha tokony atantsika amizay zegny. Mandroso! Ya, handroso ô. Wala sy tamo re mipitripitraha re zany tsy kifahalinkaligny. Ehe, zahay niany doko ragnao tsy de tafantotro loatra eh, fô mety mandalondalo fô mô eh nabaka niany fotoagna namezan'ny zoky lahy igny avy any zay io andeha hitsangatsangana akagny amparamparan-tanagna akagny sady magnantignanty azy. Oa! Raha mbô marigny ndraiky zegny zalah, tôbilin'i Degôky la tsy maintsy midiko matsagna izy antsoy akao e! Tsy possible haligny be izy tafiditra aketo, zegny fa tsy ho avy niany zegny. Ino moa tovolahy ataonao an-tragnon-dragnako ato? Tsy hainao moa ragnako efa manambady, ny andro efa aligna. Ndanao mody e! Aza ata magnanjany izy fa izy kony magnatitry lamba e hagny zerigny e! Zany moa izy io, azafady tovolahy e, tsy nahalala baka zay. Bon, ngianay anaragna ao e, zahay andeha fa aveko ampody izy koa avy. Ah ya! Tegna tsy matimaty glôly koragnan'ingahy teo, tegna narary am fonakahy marigny, tsy dinihin-jare doko zareo roa lahy natambatra ake miady aminakahy, tsy tahorako hely io. Aza mitia hady be magnanjany nefa anake milaza fa tia za nefa hady fogna talandohona. Hitanà ramose kigny tsy vonon-kena igny tsy tia mimalomalo amin'olo zany fa raha volagniko fogna raha igny. Ya ô, arahako raha volagninà koa zegny edy e, manomboko lagniny niany tô, zegny chérie oe. Voilà, karaha fa nagnano chérie o andraso za mbola tsy chérie-nao. Oa, ary nagnino ma varavaragna nafodinà? Aha, za tegna fa tsy te hitaiza lahy raiky hipodipody ake eky, alaiza tô fodiky. Oa, tsy tana raha nivolan-jare ramose ka milaza ho avy niany ketsika koa takany akato ave manankôry. Bah, zegny tsy raiko atao ranao amizegny, igny tsy ho avy, re zare te hampatahotro anah fô zigny. Joba sy izy lehibe re de merde na raha ohatra hoe misy contre attaque akato na amizay hevitry iboahana ivelany egny. Aa grave zegny ny marigny satria baka tragnonà ato ndreo efa karaha botry regny tsisy la fenetre tsy maintsy miboaka am varavaragna eto fogna. Ke ino moa tanjognona aminy ena mangadra varavara io? Aa amin'igny moa tena hoe manomboko niany ka ty o za mipetraka akato de. Vadiko zegny anah manomboko lagniny niany ka izy koa ramose anah igny mba tsy navy natsagna ty igny tsy ho avy eky e efa nazon'ny hafa izy akagny. Zay zah tegna nino fa mety nahita vaiavy akagny izy natany vadiny satria bka maro be olo am tanà aketo mivolagna aminah na mbola handigny Francis mbola handigny Francis nefa zare amin'io fa amin'enao hoe izy akagny fa manambady zao sy zao zay zah tegna nino akaiky ary niany fotoagna tokony hiaviany eto izy mbola tsy avy. Dikan'izany, efa nanambady maro izy matoa izy tsy avy e. Amin'ny firy moa zeza? Afa 10 aligna za tinô. Ah, zay haiko anie zoky be tegna fa tsy nieritreritra anah ho tafiboaka niany eh, satria baka andro efa somary haligny vizena vo tafiboaka am tanagna ty. Ah, zigny mô de efa zavatra efa nifagnarahantsika mô de am daty voatondro niany vita ka vitako zany ny service natao tagny de tsy maintsy avy zany za. Ya, akeo za ndraiky de nanankôry moa tantanagna teto zalah? Mangingina milamindamina ihany e. Ary manakôry ragnonareo ato? Alors ka zahay andeha lavidavitry ny tsenanao tatôtô ndraiky nandalo tao fô tô aloha tsy de nisy raha e, mandraindraitry fô izy tao. Tsy zany anie raha hanontaniako anareo ty no e! Manankôry toetrinazy teto? Tsy nagnolahandro? Ehe, tegna tsara sansy anazoko be oe satria aho nahazo vaiavy hendry marigny agnatin'ny tagno aroa zalahy tsy nagnano lalahy. Ary miaiky azoko ny fiarahamonigny jiaby aketo e! Tsisy tsy magnano azy hoe fa tegna misy fagnahy marigny. Hay! Ary karaha misy olo maro ndraiky am tanagna aty eto. Raha misy ino zalah? Ah reko ny Francis efa miomagna be hitsena anao. Tô nianiko ny tegna dian-draha e satria baka fianakaviagnantsika jiaby eky e! Ary bababe ô, ary dada e, zanakany ary papabe jiaby, ary tantine, ao aby. Ka dikan'izany handry fahaligny jiaby ty zare zany tsy nandry fô hiambigny fahatongavako niany ty fo zany. Anao anie zokibe rehareha fianakaviagna e. Dikan'izany raha azoko tsara zany tsara fahatongavagna zany zaha ary mety haresaka zany fety ty androany. Oa zalahy e! Mbola tsy vita vao zaitrinay oa! Mba ataovy malakilaky zaitrina tanà io akao, efa midorona koa zay tanà io e! Andraso malôha fa mbola vitaiko tô hagny chemise tô hagny avy eo izy kôfa vita za miseky za avy eo miseky antsika mihinam-bary avy eo antsika mandry. Za zany tegna nahay nidory fogna e. Oa zalahy e, mbola tsy ao fogna toetry ny zaza madiniky ambanivolo zalahy. Ohatry zay mbola tsy mandry fa tsy madiniky re ka karaha maresaka. Hafahafa marina kony izany izy zany ndreky karaha tsy soamanjaza fa karaha le olo mihorakoraka aby ohatra hoe misy raha ravoagna regny kony donko e. Karaha nagnatogno ndreky oaka ty ambaravaragna kony izy zegny e. Ary tegna ambaravaragna antsika akao e, raha misy ino? Oaka ty maty zaho e, zare zegny tegna afa-ambaravaragna akao e. Ehe mi-demerde anao e, ave tsy ho hitan-jare. Aha, tegna zahavo tany voniagna za e, avina. Anaro andany vony ambany fandriagna akao e. Mba! Vao maika grave zegny. Za tsy lefa andeha akao e. Haiko be zany ako hisabasaba zao tsy mba tsy dinjare voalohany. Ao, zanak'i Driel e! Manginangina aminjay atsika fô hagnonkogno tragno aminjay zaho e! Tonga moa atsika fô raha azo volagniny hely fogna le hafaka hijanogno miaraka aminay zany mbô mijanogno fa le fa hody ndraiky moa zany tsy magnino fô Afa aligny andro. Amin'ny hamaray koa zany antsika manofy fety ndraiky, angatahigna are mbola hipody ndraiky koa maregny. Moi! Vadinà zegny eka ty tegna havy vao baraka zala za eh tegna diran'andro moi! Ary za hitanà ikoboany ambany koboany volagninà zegny tegna takatra eh tsy maintsy takatra fô. Iny ndraiky ka ty o misy hevitry hely eh tanà kidôna raiky tsy miasa i afolopore agnatin'ny zoakaza te tadia mafy ve tsy mivaha fa marandraigny za vao mody eh. Wala, ke na zay zany valombalogno agnatin'ny éponge reo aka ary enà tsy ho vahampanaka. Ehe, zegny tsy mahafaty zegny fanagna zegny fa aleo ny fasy malakilaky regny ako magnonkogno vao baraka atsika eh. Ary anao base mandrimandriaka enà valombalogno aka. Ody ato ragnao ô! Naviko ny vahintsika eh! Ya, ho avy za hanokatra varavara. Ah! Madamonaka aza lazana eh, feo mbola tsy miova. Ah, mandroso. Hum, maro akia rendreo eh. Salama vadiko ô. Ah, bisous vadiko eh. Tratra soa koa anao. Ke akory tato rangohely eh. Ehe, tato nanginginy fogna fa niangomagna aloha tegna naro tato eh, angomana. Ao, mandroso aby antsika jiaby fa ato ny tragno eh. Tonga de midira nareo midira. Ao, de regny seza regny manjary anteragna. Avy eo koa ry agny matelas miforomporogny anzao ry manjary mpitragna koa izy reo. Ela i foatekawako Bria igny hanteragna izy niany! Mo! Ary lalahy dimy lahy amin'indentotra aminazy ireo, maty zanak'ologno niany eh! Akory tagny zokolahy e, anare tegna natanjaka e. Ehe, tagny zalahy zandrilahy e, vita ny service tagny, tegna nafinafy raha tagny e, tegna gidragidra mihitsy e. Hehehe, ragnahy tato anie zokolahy tegna efa tsy tafipetraka mihitsy efa mivadibadiky izy ngôma fô, nefa ndraiky isaoragna Zagnahary ambony fô tsy naditra izy tato, niambigny anah fô. Za ndraiky anie matoky chérie-nakah igny e! Sa karakôry bebe? Ah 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 nagnankory? Hay! Anao zany karaha ohatran'ny tsy korazy sa anao tsy ravoravo anao amin'ny andro hafaviako niany ty? Sa na io ah donc mety marary ma na io ah sa manankory? Tsy hoe zaho marary fa aiza hiboka loatra ny menimenenah tamin'ny anah tsy tery igny va ny angomagna zany fo raha mampanjonigny zahy. Maty zalahy e! Ka afa tsy mahasovoka egny za zegny ary ahorogninakah taban'ny éponge dentaire zalahy ry lohanakah ato ra. Ah chérie. An? Ino moa mampitsikofokofoko anah e? Andro faly igny jiaby zalahy. Mbola avadibadika kefiky anah mbo amandriao aky. Ma zah tô mbola tsy ho antrandro mbola bonne arabe io e. Hum! Za nao tetika andeha am fetin'olo maresaka be teo igny am favian'i Francis avy nagnano maramila igny. Ehe fa za te hitsiky nde hitsidika fô. Hein! Nitsidiky na ino? Agny maro lalahy akagny, regniky tatô fenjare te kôrolahy be teo igny. Haiko aminà, magnajà tegna de mipitraha tsara. Za tokony Etienne tsy handeha akagny fa tsy haiko hitsidika fogna e! Ah sady akagny tsisy lalahinah zany. Tsy mahazo baka tragno, tsy mahazo, tsy mahazo. Regnin'ny lohabenà io zany. Tena maresaka fitsenana ny miaramila igny avy ta Diego igny. Ah, aleo hipetrapetraka eto Ambodimanga eto aho zany mba angala concentration après an'ity sigara ty fa reraka aho zany. Sady eto koa za mba mijerijery tovovavy mandalo lalagna eto ambadiky ny tragno be faray ty. Oh ese Zagnahary e! Mba no mahita tovovavy eky aho zany mba misy mba hoentihoentina kely mandeha mody agny fa tegna mitady anazy mihitsy aho zany. Hum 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 Miampy sigara zany? Tsy mandrehitry sigara anao akatina? Hum hum Zah tsy maharegny zany e! Ma zany rô tsy haiko e, tsy ndraiky lôlo mandalo fô regninazy zany e, tsisy sigara zany e! Vonoiko anatina an! Sehiko mamira meso anatina an! Aleoko tsy managna toy izay mitarimy olo lefaka. Waha! Eie! Amintsika aketo kony Etienne lalagna e! Tsy haina asa olo mandalo aby zany! Za rô tsy mihinagna sigara zany e! Hum! Misy raha tsy mazava aminaha an! Sa fofogno sigara signalinà ndraiky lalahinao i? Afanelanjareo ko kônkôgno fitrofitro efa tanjareo i. Oa Etienne a, za tô rô tsisy zany e, lehilahy mifitrofitro minininina sigara zagny, za tsary nisy zany ary za tô tsary niboaka tragno ary mbô hitana maso zany. Aa ary diaso za hiboaka, niany ke misy lalahy mantotototry am sisin-tragnontsika aketo hein, momaka izy niany am koboay, atana tsisy saigny baka zahy, fofogno sigara fogna. Ata signaly hagnantsoavagna vaiavy aminjeo i hitanà aza ela be fa tsy hainà marigny. Hiboaka agnay koa moa le zalahy be faray be ty amin'ny andro manokatra tragno amin'ny andro aligny ty. Hein! Marigny fogna ahiahinahy, ankambony tragno an'ala ty. Tô zany lalahy miaraka amin'ny madamoko i, tsy ampy sigara fogna hagnantsoavany azy. Marary ana niany. Mble jikijikiko mora avy ankambon'azy ka tsisy koragna za fa tonga de efa ankolagny anah agnafikiko ankatoko anazy io. Humm avy ratsy izy ty eh! Oay manao le zalahy ty. Oay na ino ake tô ny anjaranao. Hay! Azognatoko maty zao. Hô! Iaho managnino anao aby ny raha ty? Aa! Boaly matanjaka na zany ka mila ampiagna. Moi, hamono le zalahy ty ha! Asiako filefasagna malaky ty. Tokony na! Hazala! Oay! Akory na zay! Tsy izy ana nilefa mitringo igny fa nako ana tsara igny, asa mbola andeha ambadiky tragno anah ko agnantso madamiko. Ana i ro Etienne mbola hivonono olo handro aligny jiaby io eh na miboaka io. Za tsy mahay zany, lalahinah midoko ambadiky tragnotsika akao, magnamitsy ny alanah mitsemboko sigara igny, he! Desidesy aminah hitringo izy agny. Hum Etienne, ana ze zany nampitringo holo, malony zany maraigny tegna tsy dignina afa natana nagnanino elay igny. Ana zay zany natana ako ol hafa. Ana io ndraiky tegna mbola ho azon-drahana aminazy io e. Haiky ne mamaraha ingahy igny anao aminahy io e. Sa atako aminah ko hambiamby ny koboay natako taminazy igny? Oa natao mora lefika eh eh oa. Zay, loso anah miditra antragno akagny. Aleo mandeha mandrandro aligny. Are nabaka midira miaraka aminakahy ka. Tsy odebaka ana niany mandeha mizahazaha vay avy niaraka amin'ny resa-draha be tery igny. Hehe, zany baka tiako aminahy za mbô farahinao i. Diaso, gadrako lay ty trano to. Ah zalah, atsika ho andry aminjay chérie fô hahandriko ny hafa amin'ny 12 aligny mahery. Tsy tanà olo jiaby zao ma afa lasino efa loson'ody igny, tanàgna zao mangigny. Ho andriaminjeko doko atsika chérie eh. Zay hitanà i Francis tegna miasa lôha e, asa na mbô afaka mitandregny raha volagniko aminà. Ha! Miasa lôha nino koa? Za nefa agnilanao eto za bebe e! Mbala ino koa problème? Ino koa raha mampiasa lôha? Hitanao edy e, izy tô ndreky raha mbô iangaviany keminao aza tara mba hampiady antsika roa. Razana e kama raha mamparary fô sa ino? Ia, mety hamparary fô izy raha ohatra koa anà tsy mandiniky, anà ndriky izy koa mandiniky, mety tsy hamparary fô anà ndreky zany, ary tsisy dikany. Ahay, alefaso koragnanao basy tandrignesako. Tanao e, nandritra ny tsy naha teo anà zah tsy niaraka tamin'olo jusqu'à tsika zey. Ahay, marigny ndraiky koragnanà zany, satria moa havako jiaby regny moa tegna mbô fa nideradera taminakà, ataoko fa marigny aby koragna jiaby zany. Zay, ajanona aminjay koragnanao chérie fô za hitanà koa fa tegna fa midorigny, reraka za hitanà i chérie. Oa, na koragnako ny mbola tsy vita na fa ho andry edy e, tantaraiko aminà le zava-nisy. Ah, ino zala, alô mba volagniko basy raha zany e. Ah, ho hitanà aby edy e. Aha. Ah, anabaka edy e, ny voalohany efa ho avy niany. De ana avy aminjay ny nandrasako narandregny, jusqu'à hariva, jusqu'à andro tsôfotro, anabaka tsy eto niboaka. Ke niany aminjay zany zah tsy nanapa-kevitro fa hiaraka amin'olon-kafa. Ah! Ary lalahy nanjingy zah jiaby teto ambariko anao, Francis. Tsisy tsy nankaratsena ahy zare nivolagna hoe anà aza mitavandra Francis fa izy akagny efa nanambady. Za avy aminjany baka nanjary nino raha nivolagnin-jare satria anà tsy tonga tamin'ny andro mazava ke. Fa zany ndriky tsy midika za fa niaraka tamin'ôlogno e fa tegna tsy hanapa-kevitry hiaraka amin'ôlo. Tsy azoko ny raha tegna tianao hikoragna bebe e. Hitanao edy e, anà koa fa hitako tsy avy natsagna de nampiditra ôlo aminjany baka za akato agnatin'ny tragno ato izy amindriky. Ha! Aiza zany izy amizao? Hitanà are raohitra koa fa nikorokoro tantany ta izy boka tsisy tany ialany agnatin'ny tragno ka satria tsika ndre tsisy fenetre ke navoaniko foky izy igny. Ha! Navoaninao e! Dikan'izany ambany koboanao zany le maty? Ehe, izy tsy ambany koboany ka. Ary aiza zany tany nagnavonianao azy? Tragnontsika ndreky raha tsy feno hentagna, aiza am tany namonianao azy? Hitanao e, izy nahoronkoroky agnatin'ny eponge amizôron'ny tragno rô hagny. Hay! Nanteran'ery zalahy koa ny ry maty lamiolonkologno ry e! Zany edy baka nampiasa aloha zah te tamin'ny hol nantotro tamboninazy teo iny. Hay! Andraso zahavako izy ty ato. Asa zovy nga tsoka handatsahanao zah zany. Ndraso zavako azy. Fa izy azy niresaka volagniko aminazy zah mbola tsy ary niaraka taminazy efa tsy haiko fô ndreky. Ary izy ty hitako tafandry eh! Ary karaha nanintsy ndreky. Oh le baba! Le baba! Ha! Ary tsy le biry izy ty! Gango karaha ty ka ty handeha andatsanao za! Reto koa ry gango promotionnaire koa ny reto e! Gango mba tsisy kaonty am tanagna tsisy dikany! Oh! Oh le biry e! Mifohaza nafa ndana mody e! Oa Francis! Francis! Za aby tsindriako fa karaha olo maty e! Tanazy fa manintsy be zany! Za mitenda ndre fa tsy mihetsiketsika fa tsy raha mitempo foiky! Ha! Dirana ndraiky atsika chérie eh! Ary ino aky hevitry aretintsika tegna matin-gadra eh! Ha chérie, hitako hevitry manomboko eto, mba tsy hodiran'ny problème atsika, vavy edy afody edy eh! Ah, kevitry manankory mbola hitanà zany ka? Koa za ndraiky chérie eh! Ah! Mbola aketo mangia be farahy igny. Ma mbola aketo izy e, afa ologno roa mintsy nipohiny amy koboe tafiditra hopitaly agny, ze kadina he niafoko farahanazy. Ao, vao maika tsara zany, andraso anaovako azy. Ndesiko faty tô, ampiankiniko ambaravaragnanazy eo, izy miankigny tsara eo, konkoinky aminjay varavaragna izy sy boakagny za fa sapo. Tsy azoko antoko tsy maintsy hifeon'ny koboeko bôka zio amy farahanazy, pas ten problème, za fa sapo. Vao raha angatahako aminao, aza mikorokoragna amin'olo e, secret raha ty. Eh za boka tsy ampiditry problème amitsika amizany ary anah boka tokony refa mandeha fa dia ny andro fa haligny sao dia kiaka akeko andro eh taraiky eke. Ao ary za fa iza eh. Ah ya. Zay, andraso aminjay hampiankiniko tsara am poteau mariny varavaragnanazy eto. Tô poteau araiky tô ihany mariny varavaragnanazy. Ao, voatsangagna eto izy ty. Izy manokatra varavaragna niany baka tsy maintsy ho hitany izy tô. Karaha olo mitsangagna fô baka faty ty. Tsy maintsy feon'ny kiboay aminjay. Pas ten problème. Andraso aminjay konkonky aminjay izy fa sao de hela loatra e. Sao de ho takatra handro kiaka eto. Eh Tina, Tina, hohana tô. Humm aza zala andro aligny jiaby mbala misy famohamoha za rô Etienne ialana ino. Tarigny tsy efa lalàna koa magnonkogno andro aligny jiaby zany. Tanaly fagnana zany aiza koa aiza koa humm nda popohagna e raha fafatana aby ka mamopoko ologno zany nda popohagna fa na i ndraiky mbola hamopoko havanana amin'izy. Havako tsy mandeha aligny eto andro sasakaligny jiaby mahazo ny raha aminah le zalahy zany niany. Ody chérie, chérie an, sokafo eky varavaragna, chérie an, ramose-na io anie tsisy dikany aminakahy e, otry encore. Ha! Tsy vitan'izy mangodagna vadiky, za ko mbola tany otry encore, tojo raha aminazy niany, aiza ko lagnenah igny. Voapopoko hologno zany, tsy maintsy riatiko anah fa matoa izy magnano série io koragna fa vitanare zany. Oaha, zany tsy haiko oa sady za toa tsy magnanjany lasite oaha, na i mora lefaka. De azoko a varavaragna, mahazo ana niany, aiza ma olo igny, ha! Izy tô mitsangana, mahazo ana niany, tonja ranah! Akory ke, jezy lava igny, ambilay ampiako izy tsô de mbola mikofokofoka, hum! Ha! Nafena tsara igny. Ô le baba, tsangana aminjay nda aminjay namody fa nako anah ny azonao igny. Tôa! Magnasary mateky eto koa. Anah nda mody nda mitsangana aminjay. Boaty na, amezo torche sady pindiky vadinah tô iato. Ma, zany tsy vadiko e, fa torche tô ndraiky ateriko akagny. Ao, pindy mijeboka izy. Asa zovy ngiahy mangalefaka ologno boe toy ato. Ouii, ary tsy le biry? Ary tegna le biry. Rahalahiny ry Franco toy. Fohazo io, raha mody akagny. Za ko mbola magnonjogno io, mbola poahiko tefaka koa izy. Humm, ambeso edy tsapaiky hegninazy. Tokony sery fa tsisy hegniny e, na hegnenazy efa manintsy aby, maso jiaby efa makatra. Humm. Oa! Zany aky maty ady azo tsapaiky ary tegna manintsy marigny. Baraka aky zalahy e! Ela bka nihinihana mamopok'ologno e, afaragnana zewi namono ologno eky, mbô ba tena hafa eky problème nao zewi. Maty aky atsika chérie e! Ino aky hevitry atsika amizy tô fatin'olo tô? Tô koa heny fokonologno aketo atsika azon-draha e! Haiky be havany tô tsy alefitry atsika. Eh tsy haiko eh Etienne fa za ho andry de merde anao eh sady za ze tsisy raha tokony haiky hatao amin'izy za tsy raha higadra aminy fa anà. Hitako hevitra. Ndesiko amin'ingahy misy basero miambognaomby igny am vala igny. Tsy maintsy tifiriny fogna tô. Ambilefiko aminazy agny koa problema. Hitanà sere eh. Afodia tragno. Aza galagna. Raha tô iahigny bataiky ndesike. Misy tany indaisako azy. Oaha. Ary zy moa nagnino ambela akeo ata avy eo aminjegny atao vaovao am fokonologno. Anah moa lefaka he hagnatao ny vatagna ah tsy atako zay akeo anao eh ndesiko raha tô. Aô. Zay, am firy moa montre zio? Afa trois heures du matin, am telo marandraigny, ah mbola maizigny zany, mbola tsisy olo miboaboaka, ampanterika am vavahadiny homby anazy aketo karaha olo mitsokotsokotry rivala igny hamaha tadiny crochet anazy tô. Zay! Blaise andeha hagnonjogno ingahy tsy magnaja lahy mpiambignomby igny. Asa na tifiriny edy niany. Zovy moa zany? Môramôra, môramôra. Misy olo am valanà kalepa be, afa ela nagnarahako dia ho azy, za hindeha hagnonjogno anà. Azovy moa na zany malôha? Befaraha! Aa! Andraso sokafiky tragno. Aa! Nagory izy io? Andrasio! Misy ologno mamaha tamy ambalanà ka. Narahiko rango avy taminay tagny tiany saika valanaka ah ose mitsiry no nitsika tanagna raiky tegna za ni sauver ko anah loza olo ampinao e Poa! Hehe! Mikaroka biby an-davaka le zalahy zany. Andraso mahazo tsara izy niany. Anazy be mandeha akagny de sao de takatra milefa izy eto izy azaka mizaha azy tanà rô ro Ary tegna mbola mandrotry sy mamata miambala rô rornay hologno tonga de efa tifiro ataovy am lohany lah ty hein. Ary tegna hologno marigny le izy rô andraso bisiky tsara be hein. Mba misy olo magnatôny tegna zalah am tanagna toy eh. Andraso hazo ny raha tadiaviny tony. Ity ny ao! Tohiny e! Tsy izy igny lavo igny? Ô za fa izy eh! Zay! Mazo mandeha na befaraha fa andraso regleky problème to hehe nahafaty dahalo eky baka za ndraiky ty zay ary aiza moa torche anakahy ty ah izy to andraso pindiky soranle zalah mba zovy poa ary gamo avy antanagna eto zalah eh le biry oa zalahy saiky ningahy igny baka aomby agnatin'ny valanahy ato eh afa azony baka ny anjaranazy to Ary tegna voatifitry am lôhany zalahy e! Ao, Siri, sokafo aminjay varavaragna fa za avy. Oa, zoa tsy migadra sy tenin-draha na tsy gadragna, na fôtiky fôsy ka. Aa, regninao basy nipoaka teo igny? Ia, regniky zegny moa na za tetetra aby. Nitifirin'ingahy koa ny faty tamintsika igny e! Aminazy ao koa problème tsika ze fa afaka madidy fa na tsy mila mivôlambôlagna amin'ôlo fa adiran'andro amin'igny atsika. Eh za toboka ndraiky tsisy raha ndeha volagny fa oalah nisy moegny eky la faty igny eh. Ino moa raha mampalahelo anah amizigny? Ze olo magnonkogno ake mankalefaka za akato, fiokiko boeo adigny. Ma Etienne kôfa tôdiko tagnônaha, feno tagnô raiky za rô hôdy am babako ndraiky mamako akagny tegna tsy digniky raha tanà izy kô i fô raha hiaignako akato za alôha tegna tsy tafa e! Za hitanà kony tegna tsy avoniky anà fa tegna manegny za nanambady anà io. Ino he! Anà koa môdy miaro aminà tsara, vonoiko anà, mety mboa ny babanà ndraiky mamanà ary ahariko amin'ny anadahinà koa. Mandra-pamonoako ologno jiaby reo, tsy magnino zah na samborin'ny fokonologno vonoin-jareo agny. Ary ndriky tsy mety hoe maty alôhaka anà. Raha tiako koragniny, anà koa hisaraka zah, ataovy agnaty lôha-benà fa maty zah eo a. Dikan'izany baka zah Etienne i forcevinah tsy maintsy hanambady anah fo jusqu'ela jusqu'ela. Zah kony tsy malaigny hanambady anao e fa mba ivoara hatanah fô mba tsy manjary atanao i farahinao i aza tadila be fa anah rô hialako e izy koa magnan'io fô. Na de havako re fa tsy mahazaka tragnontsika akato tsy mahasaky magnonkogno avy am raha tanah i fô farahinah na ery tonton kony havy ekeo e. Afatana olo hafa dzy. Ya, ke ialatsiny président raha somary taratara moa zany zahay fianakaviana satria mbola Nanamboatra razana izay tao, nikarakara ka zany no nahatonga ny fahatarana. Ka zay président tena malahelo e. Maninona moa tsy samborina hoe nanitsofana soufflé fa tonga de nitifiriny le zalahy io mihitsy le havanay. Zay zany tena mampalahiragna zay eto ary tena mampalahelo zahay fianakaviana. Ino moa nahatonga anao nanifitr'ologno io rô? Ary basy io fahaizako izy io basim-borogno. Fa tsy fanifiragn'olo. Misy taratasy manampy basy io rô? Ha! Ty anie président misy taratasy ty araka ny nivolagnin'ny patron-nakahy e! Ary hevitry le zalahy ny hagnaboaka aombinakahy de tsy maintsy notiviriko izy! Ary zahay aminazy toy miaro tegna zahay! Izy anie kô andeha hisiosio izy mety tsy notiviriko e! Fa izy tegna takako ambodiondry mintsy! Ampamahagna valanahy izy takako! De zeo amizay izy notifiriky! Vavolombelogno zany io Befaraha nahita razana. Ya, tegna marigny zany. Masoko roa ito mihitsy nahita izy namaha valanazy ary narahiko izy dianazy jusque izy am valanazy ke. Anontaniako ary ianareo e, inona izany mba hoe fandraisana andraikitra ataonareo manoloana anareo nandatsaka aigny rahalahiky? Mba tiako valiana re zay zavatra zay. Sa ambelanareo matimaty ohatrany hoe aloha ny vonoigny salasala amizany? Io anie tsy biby, tsy akoho, tsy dokotra e! Fa haign'olombelogno. Hein! Ya, raha ohatra ka hoe tegna hoe tsy mahavaly marigna anare minisy ty, tsy maintsy ampakarintsika raharaha amle re migadra igny. Mba nare mora moa zalahy mamono ologno zany? Zany kon tegna affaire grave zany e! Mandatsaky aign'ologno. Fa eto raha fa tsoriko tsara aminareo, zah tsy magnano kolikoly zany fa diako zany, fa tonga de ampakariko raharaha ty. Fa io miankigny amin'ny tompon-kavagna fogna. Na mandefitra zareo na tsy handefitry. Fa zareo manko tsy handefitry, tsy maintsy ampakarina izy ity. Zao izy, za malou tena tsoriko aminareo, rahalahy tsy mpangalatra zany, ary tsy fombany zany, fa mety efa kankainareo hatry ny ela io nanaovana an'io io raha io, mazava zay, ka za président tena tsisy fifandaminana ataoko amin'ery zalahy reo mitsy, fa ambilao raha ty hiakatra, de aoka zany ze nagnano diso hijinja ny nataony. Zany roa eh, mazava koragna zany ananan'ifitry azy. Ehe, zany koa ndraiky tsy magnino eh, fa patron nahy ndraiky mbola ake, tsy izy ndraiky zay, tsy maintsy mbola ho regniny fogna za higadra zany. Odigna ato ô! Mandroso! Ah, ah, io tena ingahy io mihitsy tegna tadiaviko, io le zalahy mipetraka marikitra anao io. Mazoto toeragna anah tovolahy. Ya, misaotra betsaka ramose. Nagnino anah moa le rangahy io? Tsy izany manko fa iaho nifoka sigara marikitra tragnony teo tambodimanga anazy teo, tonga dia nivangoy fiko gn'atiko. Raha tonga amizay manko iaho tonga aty io tsy hagneky amizay manko iaho fa ndoa honitra an'ity atiko ako ty aho, mibaina izy ato tegna maratra mafy mihitsy. Zao rô koragna ambarako anao e, hena tsara za be faraha, anah amin'ny sesitry sigara miaiky tsara be amy tragno anah andro haligny, tsara haiky fa sao de mifankatia amy madamiko anah, sady ato mbola problème hafa koa akato fa tsy momba amy raha zany. Anah aloha handalo mody fa amin'ny latsinainy heriny antsika mi-regler problème antsika zany. Ya, marigny zany Galbert a, mahazo mandeha zany anao, kôfa vita amindray zany le affaire grave be ty, mipody etoana zay eh! Ya, tsy magnino fa izy avy taminao nampandeha anay kosa avy taminao tsy nandeha fa tegna ataoko mahita za mintsy le zalahy io. Ke mitodika aminareo tompokavagna zany za. Ahoana zany amin'ny hevitrinareo amin'ny havanareo maty io? Aa tsy maintsy toriko izy. Ampiakaro ty affaire ty président. Tsy avelanay vita mora mihitsy ty. Tany tan-dalàna ty. Aoka zay namono olona hiharan'ny lalàna. Ya, marigny zany ramose. Aleo zany ampakarintsika raharaha ty. Andraso anantsika. Andraso zaho hiantso quartier mobile hitondra tovolahy ty amin'ny ville agny. Hum ha! Saiky za zany higadra solon'ingahy igny. Hein! Ndao izy fô anampiako aminazy agny masatokony igny. Bateny fô problème igny. Zao i chérie e! Ah. Ialantsika eto fô hitanà faty le nateriko tam Befaraha igny? Hum. Nateriny agny amin'ingahy mpiambignomby am valan'omby kony zigny e! Ary tsy maintsy nitifirin'ingahy gardien ny valan'omby igny koa zigny maty koa. Or niantombohany igny problème ny faty igny tamintsika tato. Ka hevitry hitako ialantsika tanagna eto atsika handeha Antsohihy. Sa manankôry? Eh marigny koa hevitrinà zany, antsika kony tsy hangatak'andro lava eky fa antsika tô fa handeha tô. Satria anie le raha tegna hatahorako eto le hiboahan'ny tegna marigny satria mô ny marigny zany tsy mba maty. Ary aleo tsika andeha antsoy akagny e ialantsika ambanivohitra aketo. Ya, tegna ka za milalo hela kony fô atsika fa handeha e, sady antsoy agny mô maro koa maholo agny, en plus koa tsy maintsy handeha koa mô hasanà manjetsinjetry tô. Kabary tagny e, nanakôry ny dia tagny. Hum ha! Grave raha igny chérie e, nigadra ingahy igny, zigny raha nindesiky Tam valan'ologno igny nitifiriny ingahy tsy magnaja tao igny, ke tegna nigadra tsy magnaja an'omby igny e! Satria tompon-kavagna tegna tsy nagneky, tegna niziriziry marigny! Haiky aminà, aza de mikapokapoko loatra fô manjary migadra zah e! Aô ehe, izy ko amin'igny ndraiky matokisa, fô raha atanà Etienne mbô ajanojanono hely ato ato fa rahanao i, fa na koa mbola hamarahy, ambarako e zah tegna hamôsa. Hum ehe za za fa tsy hamaraha ke koa zany edy. Ehe anah ndraiky boka hafaka hamaraha za satria boka za koa tia anah fa raha hinah fogna fô le fa raha dila loatra mamono ologno i le tegna tsy izy eke. Atokisana vadiko fa tsy atako ankigny fa manjary migadra za he. Aô ehe mahazo matoky ndraiky anao amin'igny fa zah tsy mamôsa zany. Ah, ela loatra ologno zany président a. Ya, mbala miambigna atsika, na zany mbô gaga jusque zay tsy tonga. Afafataniko magnania président hoe. Afandroa mitôzy antsovy man hela fô hangiahiny. Tegna merignologno marigny ko zigny e. Ya, zigny mety mbola magnano sitrapony madame onazy. Mamarapaka ingahy. Tegna mamaraha. Le tsy azoko aminjay baka Galbert ato mitory anah ndreky nandeha aminah ato. Raha misy ino rô? Izao izy président. Za ndreky Galbert boka samy mitovy raha navoaza zay. Vaky loha koa izy. Hevitry le zay gadranay boka ingahy akoatry ny velo am prison agny izy ya. Ya, izy efa avy igny e, avy izy. Izy amin'io tsy ary taitra koa izy amin'ny vero fô gaga merignologno marigny ingahy igny ary izy amin'io koa vadiny fô namany avy akagny hum zareo samy mamaraha marigny leroa leroa lahy reo ary tegna mamaraha marigny koa zareo e na vaiavy na na am lalahy samy misy zareo. Ah, fa vory ato more jiaby. Ialagna tsigny président somary taratara hely. Zay mbola nifamaly tamin'olo taroa tamin'ny lalagna toy agny. Misy ingahy zay baka nagnaramaso madame nakahy tegna tsy tiako raha tany. Ke voatery tsy maintsy nifamaly zahay. Zany antony nahatara zahy i président. Hein! Tegna fa tafiditra agnatin'ny ligne amin-tsokana mitsy fa raha io. Zao ry antony nagnantsôvagna anao e! Mikasiky fitoriagna an'le rolahy reto zany zay nagnantsôvanay anah io. Oa président, ny zalahy lavabe toy agny afa vita malin'igny fa toy agny ny Golbert toy agny Mbola tsy vita. Ka ino dia an'le zalahy io akato? Ya, marigny zany, fa izy re nitovy raha navoa plan izy re kone hagnagadrana anazy ane, zany misy naviandre roa aminakahy keto. Mazava ty ny rapresagny, tsy maintsy hitoriana azy ahe ze gadranay ko ana satria tegna anay ko tegna misengy ana be fitiavagna io e, tsy mahay namagna am farafarahana i. Oangy ato, ana hitako na vadinà zavan'ologno Afa alanà io dy izy ko alanà vadinà aza boaka antragno afa azo akafo izy. Aiza zalaky e! Na sitoko sigara miditra agnatin'ny tragnonà. Afahalanao edy, ambaranao fa hoe signaly, zany bôka fiheverako zany. Ia, ze nefa resaka technologie ny manjaka e! Afa setriko sigara fogna agnaboahany ry zalahy aminjay tovovavy sady tagnana mikoragna io hoe président aza akalakalagna loatra fa karaha marigny loatra madame nakahy. Anaty mandeha naketo madame o, miala marine président aky. Hein! Moramora na Monsieur Etienne a! Atana aminah koa moa raha ty? Ay! Tadiavinah baka izy ty fa ampakarintsika raharaha ty. Za mandamigna ireny ndraiky le za koa par mody farahina am vadinah. Oa président ô, aza gadragna lahy ramose ke! Mbo alefaso fô fandaminagna, tegna mba miangavy zaheo eh! Vadinah tsy misaigny, aiza moa zany ty farahiny aminah koa? Hein! Oa président ô, aza amaizagna tsigny izy fa retignenazy fa mamaraha magnanio i. Nihinazy amzy afa tapaka alifahagna. Ah izy zany tapaka alifagna de olo jiaby ze mandalo lalagna eo zany de feno kobay aby. Raha tsy mizaha madame Nahina izy magnara-dalagna tsy magnino eh! Fa izy koa mizaha ahahaha tegna riaty kobay eh! Za président tsy magneky ampakara ato tonga de fampakaro ambony am prison kozy mamara vadiny tonga de mpakary preze tegna fa tsisy koragnako ne loha jiaby vaky zy. Za président tegna aza gadranareo eh fa ameko homby araiky reo anasagnareo koboery. Ah izy koa raha karan'izany izy tsy magnino. Avoay agny aminao. Aa! Soniavinà basy taratasy toy, magneky marigny za fa hanatse ry zalahy reto aminjare ny feoko koboay igny. Aa! Soniavo eky baka taratasy, ritry baka homby jiaby amintsika io avy amin'ny alifahagnanà fô. Tô! Ao! Voasonià taratasy tô! Fa zao izy ramose e, kô mbola misy amin'ny magnaraka, tsy maintsy ampakariky, za tsy magneky eky, satria fa mazagna tana loatra raha ty. Aiza zala olo jiaby efa mipempem nao vao fikobo e mbo sasakalako ry anah magnano raha tanà io e mbo anao jiaby mitety lalagna regny anah toa doko tegna fa ho lefaka e ary tompoko ny tegna loza izy koa jiaby mandeha am rano reo fa milefa aby mahita reo madame navy vero satria boka fa tsy matoky. Moava tompoko, mahay tsara tanàna Antsohihy toy i. Avy eo farany nafako ny Etienne tsy nampindeha antsika amin'ny Antsohihy toy satria za halana mandeha manokana. Ke ino marigny mbô Etienne commission tsika tô e? Hividy hentagna avy eo aminjay hagnino? Ya, hividy hentagna tsika avy eo zanakatsika rey ampianarintsika paositro. Humm, raha mbô ho araka antsika aby depense-ny zany? Ehe, zany haraka antsika. Alantsika amin'ny école nianarany talôha zanakatsika fa afindrantsika amin'ny Bel Air rô. Sady arô reniko mba tsara fampianarana. Avy eo écolage koa mba mahay mitsinjo ray aman-dreny. Ia, tegna marigny ndraiky zany e, école io tegna tsara marigny, sady zare tegna ampidirintsika rô marigny e, sady efa ela nitsanganany école io tamin'ny Antsohihy teto. Ah marigny, io kony tsy lalahigny ho ravagna e, ary hitanà mpampianatra aminjare ka hono tegna grand complet. Ary regniregniko zay o résultat ny CP na BPC tegna tsara atao e! Ary zanakantsika amin'io hangala CP tegna hatao akao e! Zay, atsika avy ambony akagny mividy pétrole ndraiky siramamy, savogno regny, mandeha agny Ambalabe Antinianagna atsika, eo atsimon'ny bazary kely akao école Bel-Air ampidirantsika zanakatsika. Oa, ary mbô azonà honogno olo alohakantsika ety e! Ah, marigny, tegna olo tanagna raiky amintsika avy akagny ambanivohitra igny izy io e! Ary efa ela zare io nandeha nifindra tam-pôritra tatoy, zahavo izy ndre afa made na taka fa tsisy aminazy, tegna fa mahay fiainagn'olo atoy zalahy e! Wala! Akory tinao akory Etienne re tô mora niakatra Antsohihy eto. Mbola tsara nao. Ia, mba nandeha hely niakatra Antsohihy eto nagnano commission ndraiky hampiditra zaza mpianatra. Ke ampianarigny aza moa ny zaza. Ma, école malaza amindre efa regninay jusque ambanivohitra antsika akagny e, école Bel-Air. Ah, ary tegna tsara marigny kony akao sady moron-dalagna izy, tsisy raha tokony atahôragna zany. Ke ino vaovao ambanivohitra akagny e? Hum, agny tsy de misy loatra e, tsaratsara foky. Marigny moa ngiahy tsy magnaja igny nigadra zany. Ma nigadra Rose igny e! Nanifotry ologno be tamin'ny valan'ombinazy ta Rose igny. Zany! Eh raharaha koa nihinazy zany e! Nefa tsy izy kony namono izy igny raha ny tegna marigny e! Ha! Zany! Tsy izy! Ary sôvy? Oa! Izy igny kony nanjitra efa taminay efa tagny, izy avy aminjay nefa taminay tagny nateriny ramose tambaravaranana, asa natana ino izy tagny avy nahatonga izy tamin'ny tsy magnaja tagny. Aa! Afa natirango taminare tagny zigny? Dikan'izany are namono zigny? Efa tena fikonare taminah. Tianareo bataiko boka problème. He! Tsy atao lalagna. Na fikoko tany hafa ka gnizy loso am tsy magnaja lahy. Fa le mampalahelo aminazy baka le olo tsy namono azy igny nigadra. Zany tsy idirana madamo e! Zany afera fa vita zany, ambilao agny fô kiraha zany. Zay base anare ingiako fa aza korokoragniny amin'ologno zay fa sao de mampiditry problème amintsika koa. Ia e, amin'ny magnaraka koa. Hum ino moa idirany problème igny amintsika, igny tsy maintsy afôsako fogna igny. Mampalahelo ko tsy magnaja igny nigadra be okagny am raha tsy natany io e. Hena fa moramora moa korotiko zany ary mety mboa ny antsika mbola voafako fogna am raha zany. Ya, miala tsiny moa za sy ko nagnantso anareo maromaro eto fa tegna hita fa misafotofoto resaka faty ty. Ya, misaotra anao président. Tsy magneky mihitsy zay tompokavagna koa tsy mazava aminay iza marina namono ologno io satria tsy magnaja igny nigadragadra foana tany efa niboaka izy nony nisavorovoro loatra ny marina asa na hoe marina mitavozavoza izy ity de resin'ny lainga tsara lahatra de mety hipoitra amizay angamba ny tena marina eto ka za président tena tsy magneky mihitsy raha tsy tena fantatro hoe iza marina nahomby an'io loza io. Miangavy anah za madame Tina Ino raha regnina farany? Ambarao aketo. Nivôlagna taminay madame Cathy tantsohihy tagny fa ôlogno io fa natamindre. Avy teboka raha igny naterindre tamin'ny varavaragnanay aty. Ramose eky tsara nahay izy io aby. Tsy eky zahay eo aminjay bata problème io. Navy teo aminjay boka ramose eky nanjary nahilika izy. Nalefany tagny. Natsipiny an-tany hafa tagny. Avy teo aminjay lasa tsy magnaja io nigadra. Hum. Ahoana mikasika izany Monsieur Francis? Voalaza fa taminareo nitrangan'ilay fahafatesana. Azavain ny marigny. Mieritreritra ianao fa marigny tsy hipoitra? Hehe, avy amin'ny sary lefika nataonao ty problème ty madame. Zao eky raha ty lasa nibaty antsika ty problème ty. Avy amin'ny adalagnanao fogna. Avy aminahy manankôry moa problème zany? Za moa nampagnirikiry havana antody tamin'ny éponge ity. Rahalahinà regny mihitsy nantody tamin'ny éponge ity. Dikan'izany zare namono azy fa tsy za. Tegna tsy mazava aminakahy affaire ty, ino marigny tegna nafatingahy igny? Andraso tanteraiky aminao izy président, beko mba hafantaranao fa ny tegna marigny. Ah! Zany zany ny marigny? Hein! Rasiko tsara zany e! Are zany namono azy. Donc zany tsy afa-miala na Monsieur Francis ndraiky madame-nao miaraka amin'ny rahalahinah igny, arolahy regny. Quartier mobile! Mindaisa tady nareo ndeso atô. Tadiagna olo efatra reto andesigny Antsohihy agny. Agny magnano enquête-ndre. Zay! Tapitra. Misaotra anareo nagnambara ny marigny. Eto defa ambarako anareo tsara, ny ologno magnano ratsy tsy maintsy milanja vokan-draha natany. Dikan'izany tsy maintsy lanjainareo izy io.